Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Zatra mitahiry entana tsy miasa intsony Rakotomenakavy. Mbola mety handeha ity an. Lafo be tamiko ity an. Tsy fanary ity an. Tiako be ity. Hentitra anefa ny hevitry ny manam-pahaizana momba izany. Tsisy fanafany intsony. Tsy avotra aty amin'ity. Mamy ny trano. Ny vahaolana? Ny ampahany voalohany voahodina, ny ampahany faharoa voavoatra ka afaka ampiasaina indray. Ireo fitaovana ireo dia omena ny ankizy malagasy eny amin'ireo fikambanana manampy ny sahirana. Ento any amin'ny Telma Shop ary ny fitaovana elektronika tsy ilainao intsony ho raisin'ireo tompon'andraikitra. Ianao koa, ndao hiara-hientana hanampy ny hafa. Sady manalalaka ny ao an-trano, mikajy ny tontolo iainana sy manasoa ny hafa ihany koa. Fiaraha-miasa miaraka amin'ny Valomada. Telma, safidiko maitso malagasy. Maninona eo? Hein? Maninona eo? Maninona eo? Ah, patron, miandry an-dry Bernard haka an'ilay atody. Dia Jean Claude amin'ilay haka an'ilay atody. Fa ny Jean Claude tsy ampy roa le le atody le atody nalaina tao, tsy ampy roa. Tsy ampy roa atody? Tsy ampy roa. Karakaro tsara le client, azonao zany? Karakaro tsara le client. Zay tena tsara, azonao tsara. Aleo aza miantso zany. Eo ah, société poulet de chair. Hay ve. Zany ndray aloha tsisy zany. Ary io de tsisy tsony io ary tsisy tsony mandrakizay azonao. Tsisy tsony mandrakizay. Za no miteny an'izany an. Tsika aza mifandrebireby tsika. Azonao zany an. Azafady, société poulet de chair. Eh, société poulet de chair Antampokavoana ah! Azafady tompoko, azafady. Hitanao ah, azafady ah, zay manaja anareo client. Azonao? Elah mandeha mankany amin'ny bureau lah. Mandeha amin'ny bureau lah. Azafady tompoko, eh, eh, misy ka, misy eo, tsy, androany fotsiny tsisy, tsisy androany. Azonao? Eh, tsisy androany. Ah, ya, ya, fa omena anao ny, io numéro anao ah, io numéro anao ah, misy io, manomboka rahampitso misy io, misy io. Eh, vao misy io tonga dia antsoina anao ah, azafady indrindra ah, manaja anao ah. Azafady indrindra a! Ya, ya, ya. Zao, vao misy, mbola averiko indray a, vao misy le produit de antsoina anao avy hatrany anao a! Ya, ya. Tsy manaja client mihitsy anao. Client tsisy an'izany, tsisy izany. Client misy, azonao zany? Tsy maintsy misy. Ka, ka, Tsy, non, tsisy, tsisy kaka, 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 tsisy, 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 le, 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 tsisy, tsisy. Gagagagagaga tsisy zina zany hum fa tsy maintsy misy hum tsy maintsy miezaka raha mitsy rapitso rafakapitso zina zany tsy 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 maintsy misy izy azonà hum. Tazomy le tanako, tazomy le tanako. Hay ve, heveriko fa manao zany. Tsisy tsisy ka, tsisy ka le izy, azonao, tsisy kakakakakaka, tsisy tsisy le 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 tsisy zany azonao, ianao tena tsy commercial mihitsy ianao, azonao. Ty ty orinasa ty mila olona commercial azonao sady manao marque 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 ting marque ting azonao zany zay iza le olona teo iza le olona teo iza le olona teo iza le olona teo Vehivavy le teo. Vehivavy ya vehivavy azonao. Mampalahelo amin'izy anie le zavatra natao aloha teo de mety misaraka. Ino teneny teo? Mety misaraka mihitsy zay. Ny vehivavy be tsy misaraka? Tsy maninona, tsy vehivavy be tsy vehivavy sary merina, vehivavy sakalava, vezo, vehivavy antesaka. Le vehivavy teo vehivavy sipako efa hivady zay. De niantso ahy izy niteny teo hoe mbola misy an'le kongona sy ao fotsy ihany ve ianao? De za miteny hoe zay tsisy tsony zany ary tsisy tsony. Ianao nefa miteny hoe rapitso le izy de mbola mety hisy. De raha misaraka zao zay amzany de ahoana? Antsoy indray izy a! Antsoy zay fa tsisy tsony mihitsy hoe, tsisy hoe diso le tenenin'ny patron teo fa le patron misy hoe. Ianao tsy ko ko connard. Makua Entertainment et JR Prod vous présentent Makua Tour 2022, le dimanche 30 octobre au Palais du Sport Mahamasina. Un spectacle inédit, hors du commun avec Shine. Denise, Jasmine, Boy Black, Dalvis, Shadow Banks, Lion Hill et Eljo. Les billets sont déjà en vente sur Ticket Place. Sponsor officiel, Telma. Hitanao teo, torakely, natolotry Nirimage.